Mbola tsara antsika jiaby. Ya, ity misy vaovao zalahy mampalahelo, mampalahelo za sady mahagaga za. Ke tiako partagena aminareo zegny mba ilazanareo koa zegny opinion-nareo e, opinion-nareo mahita ty video ty. Ya, za somary gaga za. Sady malahelo koa zegny za amin'ny vaovao ty. Hitanareo vaovao ty zegny nandalo fa misy 2 mois fa vo tsy ela fo zay za naregny le raha. C'est passé ta Diego zegny vaovao ty, raha ty raha nandalo ty ta Diego tao. Nisy zaza 8 ans, zaza vavy kely 8 ans, une petite fille de 8 ans ny violeny zaza telo, zaza lahy telo, naolany zaza lahy telo zegny io zaza vavy 8 ans na 8 ans na 8 taona ny violeny zaza lahy telo. Ka zaza lahy io zany, le raiky farany be zany 14 ans, le faharoe 13 ans, le fahatelo 13 ans. De ireo tsy tratra ambodondry fa le zazakely io namosa nilaza tamin'ny ray aman-dreny, de nitory le ray aman-dreny tamin'ny polisy, samborin'ny polisy le zazalahy telo. Zazalahy telo io zegny, tsy haiko, lehilahy telo io samborin'ny polisy, nandeha tamin'ny poste de police tany atao enquête, namosa reo miteny mary fa hoe nataondreo le viol, nagnolagna le zaza vavy kely io reo, tsy haiko, lehilahy telo ty. De nitazomin'ny polisy tany reo, avy amizay direct nampiakariny tamin'ny tribunal, direct le affaire tonga tamin'ny tribunal, natao fitsarana, natao fitsarana, natao jugement, niboaka jugement zegny, niboaka valin'ny fitsarana, afaka madiodio zegny, libre zegny, afaka madiodio le zazalahy telo, tsy haiko, lehilahy telo, trois garçons io, 14 ans raiky, 13 ans raiky, 13 ans le fa nanolana, tsy haiko, viavy, zaza vavy 8 ans, afaka madiodio noho hoe zareo minera, mbola minera koa zany zareo nagnolana io, de afaka madiodio. Agnatin'ny la loi-ntsika, la loi malagasy, zaza moins de 16 ans zany tsisy zavatra atao aminazy amin'ny acte karaha regny. Ary viol, tompoko, viol. Za gaga, efa marary le zazakely io, sanatria va mety tsy ho simba, tsy tafiteraka aby izy. Ke zegny hoy juge toa zany hoe afaka madiodio araka ny lalàna misy, la loi-ntsika zegny, zaza moins de 16 ans considérena zegny hoe mineur, n'est pas la capacité de comprendre de ses actes, zany hoe zegny considérena karaha zay zegny, tokony tsy endriky misy jery zegny anakitinazy, nefa hoe efa viol le raha, de ireo zegny afaka madiodio. Mbola conseiller ny juge koa zay le ray aman-dreniny le zaza victime, le zaza voaolana io zany, hoe mandehana anareo mitady psychologue mikarakara tsy haiko io amizay, tsy haiko io sao le izy bien traumatisé, mahatsiaro le nahazo izy, le nahazo izy na viol nahazo izy zegny mety miteraka famonoan-tegna na miteraka tsy haiko e, mety misentira tsy haiko, misentira raha tsy manjary zay amin'ny aignin'azy, hoe le juge zany. Za tsy mahay lalàgna zay, zay raha mampalahelo za fo sady mahagaga za, tsy haiko karakory lalàgnantsika amy raha zegny, fa na zegny ary tsisy mba hoe sazy na tsy haiko e, accompagnement sur le plan d'éducatif atao amindreo tsy haiky telo io, amy tsy haiky telo nagnolana io, na hoe zareo minera zegny zay le raiky zegny le raha mandalo. Mampalahelo le vaovao sady mahagaga. Valinareo ny opinion-nareo amin'ny fahitanareo le vaovao nitantareko aminareo zay. Ke merci nareo e, merci nareo nitandregny, merci.